Miarabatsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, ilay tompony izao rehetra izao. Resadresaka, momba ny ady an'i Isiraely. Izay indray riavana no lohatenin'ity video manaraka ity. Anisan'ny mahaliana ny olona maro io ady an'i Isiraely amin'izao fotoana izao io. Ny antony dia satria na ho an'ny kristianina, na ho an'ny silamo, na ho an'ny jiosy dia samy toerana masina, sarobidy daholo io Isiraely sy Palestina io. Ho an'ny islamo zany zao raha jerevana ny coran dia ambarany ao fa ny palestina na ny israely amin'izao fotoana izao io zany dia anisan'ny tany izay terre promise na mpanantenena ho an'ny ismaela. Ary ho an'ny fivavahana silamo dia anisan'ny toerana fahatelo izay toerana masina io palestina sy israely amin'izao fotoana izao io. Dia izay ny mahatonga ny hoe liana amin'io resaka io ny silamo. Ho an'ny kristianina ihany koa dia mazava ho azy fa liana isika satria ny israely zany dia zany no anatin'ny baibolintsika ao. Ary Jesosy Kristy dia jiosy. Ary ny jaona toko faefatra andinin'ny faharoa amby roapolo dia milaza fa avy amin'ny jiosy ny famonjena. Ary maro tsika ny mba maniry teo an'ny israely te ahita an'izany Jerosalema zany satria tanàna masina io ho an'ny kristianina. Ary dia mahasarotiny ny kristianina ihany koa io resaka io satria dia fantatsika tsara fa ny jiosy dia taranaka voafidin'Andriamanitra. Ary izay koa ny mahatonga ny kristianina amin'ny ankapobeny ohatra hoe liana amin'io resaka israely io. Fa tsy izany ihany fa na ny judaisma ihany koa izay fivavahana ihany koa fahatelo anisan'ny lehibe dia fantatsika tsara fa raha jerevana ny baibolin'zareo ilay antsoina hoe tanaka dia mazava tsara any amin'ny tora any amin'ilay boky di mosesy zany fa io toerana izay misy an'izareo amin'izao fotoana izao io ilay antsoina hoe terre promise ilay tany izay nampanantenan'Andriamanitra ho an'ny taranak'i Abrahama avy amin'ny Isaka. Dia eo ny mahatonga an'ilay izy ohatrany hoe mahaliana ny olona rehetra ka mahatonga an'io ady kely io ho ady mety hivadika ady lehibe mihitsy raha tsy mitandrina. Dia mipetraka foana ny fanontaniana hoe maka palestinianina ianao sa maka israelianina? Dia za aloha androany dia tehiteny amintsika fa tsy adin'ny israelianina sy ny palestinianina mihitsy io fa adin'ny israelianina sy ny amasy. Rehefa mijery ianao ny aina aman-jery samihafa dia izay aloha tsara ho fantatra mazava ary mila havahana tsara mihitsy ny hoe palestinianina sy ny hoe amasy. Satria na dia ny palestinianina ihany koa aza dia miady amin'ny amasy. Ny palestinianina ne dia fanjakana fanjakana anankiray izy izay manana ny miaramilany dia ny fata. Fa ao anatin'io fanjakana io dia misy fikambanana izay antsoina hoe amasy ny forona tamin'ny 1988. Ka io fikambanana io dia fikambanana ara-pinoana izy aloha satria hoe silamo fa fivavahana ilay izy. Kanefany sady misy hoe fitiavan-tanindrazana, misy mifangaro koa ny resaka politika ary ny tanjony ao anatin'izany dia ny ametraka ilay antsoina hoe etat islamika sharia. Zany hoe ny coran zany no hitondrana ny firenena sy ny zavatra rehetrarehetra mihitsy. Manana miaramilo amasy io ary tena ohatrany hoe fanjakana kely ao anatin'ny fanjakana palestinianina. Dia ny tena enemi ny voalohany aloha dia ny palestinianina. Ilay fanjakana palestinianina mihitsy ny aloha no tediaviny horaisina zany hoe iadivana zany dia ho azony zany ny fifehezana tanteraka ny palestinianina. Ary efa izay ny zava-misy any amin'iny faritra bande de gaza iny satria ny palestinina amin'izao fotoana izao zany raha jerevantsika ny karta dia io zany ny israely io ampovoany io dia ity ambany ity zany le bande de gaza sy le cisjordanie io zany no hoe palestina raha ny tena izy. Fa ity le cisjordanie ity ao sisany misy an'la fanjakana palestinianina ny tena mitondra miaraka amin'ny firenena israely koa moa satria misy tanàna ifandrombonana ifampizarana zany ao. Fa le bande de gaza dia efa tena bodony reto amasy reto tanteraka mihitsy satria nanao politika mihitsy koa le amasy zany dia lasa misy ady eo amin'ny palestinianina sy ny amasy ny fata sy ny amasy amin'ny ankapobeny. Dia izay aloha zany io amasy io dia fikambanana manana sata amin'ny fe azy mihitsy. Ary eo amin'ny artikla fahafito dia mambara ny mazava tsara mihitsy akoatran'ilay hoe sharia zany coran hitondrana ny zavatra rehetrarehetra dia ambarany ao hoe ny anafoana tanteraka ny israely amin'ny karta izany ny tanjona izay imasoana izy ireo.
dia tena ambara hoe vondrona mpampiorora izy ireo le slamo extremista zany le mahery fihetsika mihitsy ary tena mahery fihetsika satria raha jerevana zao ny zavatra nitranga tamin'ny 7 oktobra dia ireny zany le vokatra ireny zany ny zavatra ataondry zareo ireny tonga dia mamono mitifitra manao otazy dia olona manjatony atao otazy atao takalonaina hatramin'ny zazakely ve dia atao takalonaina tsy mbola nisy angamban'izany fa izany ny zavatra ataony ireny ary ireo le amasy io zany dia manao an'ireny le kamikazy manapoaka bomba dia izany mitifitra dia mamono a ao anatin'ny ray andro fotsiny tamin'ny 7 oktobra iny a dia olona amin'ny 200 teo eo a no ndray matiny izy ireo a ary tsy mifidy fa dia tifirina taony na Isiraely na vahiny na inona inona PDB a ny olona maty tamin'iny fotoana iny dia ireo zany a no fahavalon'ny Israely ireo zany satria ireo olona ireo ireo fikambanana io zany a io zany a no ezahan'ny Israely ny atao izay ineutralize anazy a anafoana anazy a arak'izay azo atao dia izay aloha zava-misy zany tsara fantatsika ary io fikambanana slam mahery fihetsika io dia saiky misimisy an'io daholy a ny firenena slam amin'ny ankapobeny ohatra zany zao ny liban koa dia manana ohatra an'io zareo manambola izy satria fa tsy niranianina vola io le fikambanana io zany manambola izy dia ohatrany zao ny any liban zany misy ny esbola dia ohatrany koa ny any syria misy ireny le jiady ireny dia ohatrany ny any irak misy ny alkaida dia ohatrany ny any afghanistan misy ny taliban hitantsika angamba faran'ny teo ny taliban rehefa nandray ny fitondrana tonga dia le gouvernement toerana mihitsy aloha no arodany zareo voalohany roa mihitsy aloha tehany voalohany a zany hoe miady amin'ilay ao anatiny izy aloha dia rehefa tafakatra izy a dia apetrany amin'izay a zay zavatra rehetra tiany apetraka ary hatrany afrika dia efa misy io a fantatsika tsara ny fisin'ny any nigeria zao a ny boko haram ohatraohatrany reny zany ilay izy a dia ohatraohatrany reny zany io amasy izay ambara io ka avao tsara ry havana fa tsy adiny israelana sy ny palestiniana io tahaka ny hoe ukrainianna sy ny rosiana fa tena adiny amasy sy ny israelana dia io amasy io zany zao no ataon'ny israely zay amite anazy andravana azy dia be dehibe moa no miteny io pastera tsy ho rava zany zavatra olona fotikevitra anay io e ny olona mety hoanina ny fotodravitrasa fa ny fotikevitra zany tsy rava mihitsy zany vao mainka ary zany miredareda any anatin'ny olona arakaraka ny andravana sy amite anazy dia tsy marina zany e tsy marina zany fa lafotikevitra io afaka ny atao manafoana azy natanjaka anay zany antsoina hoe nazisme zany taty allemagne fa rahafa tika ty allemagne anao tsy mpahenao zany ntsoina anao misy ihany lay izy mety mbola misy ihany fa ny fanjakana tena tsy mamela an'izany intsony mihitsy hoe iroborobo sy ny ohatra an'izany dia ohatran'izay ly izy hoe rehefa misy ny volonté anafoana sy andeha mitanteraka an'io a dia fiverinjavinao azy a izay fotikevitra izay ka ny tena fahavalon'ny palestinianna voalohany indrindra dia ny amasy fa tsy ny israeliana ary raha tena misy zany atao hoe afaony palestiniana dia tsy afaony palestiniana amin'ny israelina fa hoe afaony palestiniana amin'ny amasy amin'ny ovondrona amasy io satria zay firenena tratrany io dia mijaly sahirana daholo a potika misy ady atrano daholo a fantatsika ilay firenena be dehibe izay nytononoko teo a isan-karazany ireny dia izay aloha ny zavatra tsara fantatsika ao anatin'ilay izy ny fivavahana slamo tsy fivavahana hoe tsy hoe fivavahana slamo akory zany ny olana fa avahako tsara hoe ireo la fivala slamo mahery fihetsika ireo la slamo extremiste fa tsy hoe ny slamo akory a no manao an'io zavatra io fa soady indray matsy a afangarotsika la izy dia lasa ohatrany hoe any slamo no manao an'izao ny slamo tsy ny slamo fa la slamo vondrona sasany ohatrany hoe ohatrany hoe kristiana zao dia misy secte zay tena hoe mahery fihetsika be dia ohatraohatran'izay zany a la izy fa tsy hoe ny kristianna rehetra akory no mahery fihetsika ny zavatra tsara fantatsika manaraka ihany koa dia izao a ny baiboly dia manambara mazava tsara mihitsy ho antsika kristianna zany a fa tena tompontany eo amin'io toerana io ny jiosy tena tompontany ory zareo tena hoe azo io toerana io raha ny soratra masina ny jerevana na dia ataoko hoe nisy aza ny tantara zay mbola ho resako rehefa av eo hoe arivorivo taona nipetraka teo ny palestinianna dia rehefa jerevanao ny soratra masina dia mazava tsara ny voasoratra ao fa ny jiosy no efa voasoratra fa homen'andriamanitra an'io
tanana io ary tsazotsika kosehana izany ary tsazotsika fafana ao anatin'ny setsika ihany koa izany satria itsika dia kristianina ary mandray izay ambaran'ny tenin'andriamanitra fantatsika tsara anavana fa andriamanitra dia nanao fanekena tamin'ny abrahama izy nanao fanekena tamin'ny abrahama izy anome azy tany tany tondra dronosy tantely dia rehefa nandeha izy a miala tamin'ny toerina izay nisy azy dia io tany izay Isiraely amin'izao fotoana izao palestina io tany io a no tany a izay nambaran'andriamanitra hoe omena ho an'ny taranak'i abrahama ary rehefa jerevao ny taranak'i abrahama satria abrahama ny dia enina ny zanany ismaela aloha ny voalohany tamin'ny agara avy eo tamin'ny sara izy a nanana ny isaka dia avy eo izy mbola nanambady rehefa maty sara dia nanambady enketory izy dia niteraka efatra enina zany ny zanak'i abrahama fa rehefa jerevanao ny eksôdy ny genesisy na ny genesisy toko fadimy amby roapolo zao dia mazava tsara mihitsy fa nalefany abrahama nome ny zavatra daholo ro zananreo dia nalefany daholo dia ny mbola velona azy dia ndao nareo fa tsy miara-mandova amin'ny isaka eto nareo fa any isaka ity tanàna ity nomenany abrahama ny isaka daholy a ny fananandrehetra satria isaka no zanaky ny teny fikasana izay a ny ambaran'ny baiboly dia izay aloha ny tazomintsika kristiana dia ho an'ny isaka zany io toerana io jerevo tsara ny genesisy toko fadimy amby roapolo fa na ny taranak' ismaely ary dia ambarany eo hoe nomena aizany tany nipetrahan'ny taranak' ismaely voasoratra ao zany ao amin'ny genesisy zany hoe ny isaka zany io ny tanànany fa ny taranak' ismaela kosa izy dia taristeristetsy izy a no nipetraka tamin'izany fotoana izany io tany io a dia tany efa nisy tompony satria ny kananita no mipetraka teo nefa dia tsy nanakana an'andriamanitra izany fa rehefa hoe ny israelianina ny taranak' israely ny tia nomenana io a dia izay izay ny azy mipetraka teo moa izany abrahama mipetraka teo ny zanany isaka mipetraka teo jakôba dia efa tonga fitopolo ry zareo no mipetraka tao amin'io tany kanana io efa tonga fitopolo izy mipetraka tao ary i abrahama dia nilevona tao fa nandeha nankany egipta ry zareo lasa nandeha nankany egipta daholo izy rehetrarehetra dia tavela tao ndre aloha izany ilay tany efa jato taona izy ny tany telopolo sy efa jato taona dia nalàn'andriamanitra tany hoe ndao nareo miverina ry amin'ny taninareo satria tsy ato egipta no toerina izay nampanantenaiko sy ny anianako tamin'ny razanareo fa homenanareo fa any amin'ny tany kanana dia navoaka an'andriamanitra tao izy any amin'ny eksôdôsy toko fahatelo ambin'ny folo izao a rehefa nitondra andry zareo niala tao egipta andriamanitra dia nanambara tamin'ny mosesy mihitsy izy manao hoe amin'ny andinin'ny fahadimy ary raha hitondra anao jehovah hosy izy ho any amin'ny tanin'ny kananita sy ny etita sy ny amorita sy ny vita ary ny jebosita izay ny anianany tamin'ny razanao homenanao zany hoe tany zay efa ny anianan'andriamanitra mihitsy ho tamin'ny razany zareo zany dia tamin'ny abrahama fa homena anao homena ny taranak' israely zay fianianan'andriamanitra mihitsy io zany ka sarotra ihany mieritreritra n'izany hoe tsy ho tafapetraka eo ry zareo nefa nianianan'andriamanitra mihitsy ny io a hipetrahandry zareo dia tany misy tompony ilay izy a dia azono eritreretina ve tamin'izany fotoana izany ahoana izany ny fomba nidiran' zareo sy nangalany an'ilay izy teo ny fomba tsotra azahontsika azy dia izao bodongerina tonga dia niditra teo fotsiny izy izany dia nanao bodongerina hoe anay tia horaisinay tia ho alainay tia mialanareo teto ohatr'izay izany ilay izy ka na metimety amin'nysaitsika izany na tsy metimety amin'nysaitsika mieritreritra n'izany a izay aloha izay aloha izany a no teny fikasana dia nasian'andriamanitra niditra teo amin'ilay tany misy tompony izy a dia nasian'andriamanitra niady dia nanalan'ilay olona tompo tany teo a dia niala ilay izy ary amin'izao fotoana izao ianao a raha mankany israely any amin'ny sisjordania satria io sisjordania io a dia toerana ohatrany hoe mbola misy zone occupé ho an'ny israelianina izany ao a dia misy zavatra ohatraohatra n'izany koa hitanao any ataon'ireo ilay antsoina hoe colon juif ohatrany hoe bodongerina hoe miala eto nareo fa anay ty dia mandroaka an'ireo ilay palestinianinareo izay miteraka adhevitra be mihitsy amin'izao fotoana izao hoe tsy mety fa ino ny reto ataon'reto colon juifa reto a fa nefa ny deva so dia mba fahatanterahan'ny teny fikasany izany ka sarotra be ho antsika kristianina mitonga dia andeha hitsara an'ilay izy eo anatrehan'izany dia tafapetraka teo ry zareo rehefa tafaverina avy niala avy any amin'ny tany egipta dia hitantsika tsara fa mipetraka teo ry zareo ry saoly ry davida ry solomona reny ny mpanjaka izay ny fandimby a ny mpanjakan'ny israely
De avy eo moa Andriamanitra efa nampanatefa nyteny tamin'izareo ny amin'ny Deuteronome toko faefatra andiny fadimy amby roapolo sy ny fahafito amby roapolo hoe raha mipetraka tsara ianareo ka manaraka ny didiko dia aponeniko eto mihitsy ianareo sisy fa raha ohatra ianareo ka miala amin'ny fitsipiko sisy dia tena hoaheloko ianareo ataoko miparitaka amin'ny herina n'izao tontolo izao ianareo ary ho foanako tsy ho firenena intsony ary dia nahagaga fa tanteraka izany tena tanteraka izany teo amin'ny tantaran'i Israely satria tamin'ny 722 talohan'i Jesosy Kristy a dia tonga ny Asiriana dia nanao fahirano ny Israely amin'ny tapany atsimo iny izany dia rava ilay fanjakan'i Israely rava dia tahaka izany koa 586 talohan'i Jesosy Kristy dia tonga koa ny Babilônianina niditra indray tamin'ny Israely tamin'ny tapany atsimo avaratra izany ilay niteneko teo ilay tany amin'ny ambony dia nitaty ambany indray a dia rava ny Babilônianina ihany koa dia niparitaka lasa nentina natao babo tany Babilônia tany zareo dia niparitaka an'i Jesosy niparitaka an'i Jesosy kanefa efa nisy koa ny teny fikasana izay nomen'Andriamanitra any amin'ny Ezekiela any amin'ny Amosa ny hoe ho averin'Andriamanitra amin'ny tany indray ireo Jesosy ireo ho angoniny indray izany dia ho averiny indray a ireo Jesosy ireo dia tanteraka ihany koa izany satria rehefa nandeha izany a resin'ny Babilônianina dia niakatra indray ny Persianina dia niverina tsikelikely tamin'ny tany indray a ny Jesosy dia fa tsy mbola tena tanteraka akory satria mbola tsy tonga firenena intsony izy ireo izany nanomboka teo fa lasa ohatra ny hoe faritany lasa faritany izay niadidinny persianina avy eo moa resy indray ny persianina dia niakatra ny grika dia lasa faritany niadidinny grika indray izy fa mbola teo foana ny joda fa rehefa avy eo koa niakatra indray ny romanina ny ampira romanina zany dia lasa faritany iray ihany koa ho an'ny ampira romanina ihany koa zany joda tamin'izany fotoana izany dia fantatsika tsara fa tamin'izany fotoana izany nahatonga an'i Jesosy Kristy nisian'i Jesosy Kristy zany a tamin'ny fotoana izay nifehezan'ny romanina ny tanànany Israely zany dia inona ny zavatra nitranga tamin'ny taona fahafitopolo dia nisy fikomina tao Jerosalema niady tamin'ny romanina zareo dia nataony fanjakana romanina fahirana rava tanteraka mihitsy a ny tanàna ny tempoly a tanteraka ilay tenin'i Jesosy Kristy hoe ravana ity tempoly ity dia tena rava tanteraka ilay tempoly a tsy voarina intsony moa izany izy a hatramin'izao fotoana izao dia inona no nitranga tao orinan'izay a tany amin'ny taona 130 tany hoany izany 132 tany hoany a dia nisy empereura izay antsoina hoe Adrien izy io zany a no nanana hevitra hoe mba tonga anyreto Jiosy reto a tsy hiady satria ny Jiosy miady an'io tany io foana izany ny fiainana zao miady an'io tany io ny ohatrany hoe antom-pisiny zareo sy ny fiainana zareo dia mba tsy hahatonga anyreto hitrotratrotra sy anany antsony dia aleo homena ho an'ny Filistina ity tany ity dia nanomboka teo a no ohatrany hoe novana amin'izay ny anarany nantsoina hoe Palestina dikan'izany de ohatra hoe homena ho an'ny fahavalon'ny Israely zany a la tany dia nanomboka teo 132 a no lasa hoe palestiniana dia tsy hita intsony la anarana hoe Israely joda sy ny toy izany zany fa de fa palestina amin'izay zany a nanomboka teo dia nisy ka palestiniana zany ohatrany hoe ireo la filistina reo zany ohatrany hoe efa nomena andry zareo la tany dia mazava ho azy fa lasa tsy tafapetraka teo ntsony a ny Jiosy miakabetsa fa miparidaritaka moa taorinan'io koa rehefa niala ny empira romanina dia niditra ny bizantina niala ny empira bizantina dia niditra indray ny empira arabo a dia mazava ho azy fa rehefa ny arabo ny niakatra dia le niteneny koa ntsika hoe sarianina mpiariny zareo a dia ny Jiosy zany reto judaisma reto zany a tsy tafapetraka atao ntsony fa tena hoe miala ndao nareo mandeha nareo nananganany zareo moske mihitsy ara moa zany a dia nananganany arabo moske mihitsy zany a ny silamo a teo amin'ilay toerana izay nanaovana ny tempolin'i Jerosalema izay mbola eo hatramin'izao izany moske zany dia lasa ndao nareo tsy tafapetraka atao ntsony a ny Jiosy ny elipatrana nanomboka tany zany dia ny elipatrana ny elipatrana ny elipatrana manerana an'izao tontolo izao ry zareo feno azy iny firenena manodidina zany ahatra ty eropa atraizatraiza dia feno Jiosy daholo dia nandritra ny taona maro zany taona maro efa taty amin'ny 1900 taty amin'ny 1900 taty zany a vao a mbola palestinianina zany ny teo a ary vitsy dia vitsy sisany tena hoe Jiosy a tsy niala tao zany
folo isan-jato sy isan-jiosy izay tsy natao araka ny anambaran'ny mpandinika tantara azy fa dia efa ny palestiniana tanteraka izany ary ny palestiniana izany dia silamo ny ankabetsahany tamin'izany fotoana izany dia efa taty amin'ny 1900 amin'izay izay mahatonga ny palestiniana miteny hoe anay ity satria efa nandritra ny roa arivo fotoana latsaka izay no mipetraka teto dia taty amin'ny 1900 amin'izay dia niakatra resy izany ny empira otomana manko ny farany farany teo izany dia taorianan'izay dia ny empira britanika amin'izay dia ny britanika izany nampanantena ny jiosy hoe omena tany nareo fa ahoana koa nareo miparitaritaka tsisy tany tsisy nininy ity fa averina amin'ny tany nareo ianareo dia nalefa tsikelikely ny jiosy niverina nakany ziona zany zay le hoe zionisme miverina tsikelikely nakany ziona amin'izay ry zareo nanomboka tamin'ny 1900 rehefa tonga tany izy aloha dia tsy tonga dia hoe nanobodingena fa mividy tany mividy tany dia niraisin'ny palestiniana zany zareo hoe andao toy nyraisina fa ampitsoponenana ohatrohatra izay zany nandraisana anazy aloha tamin'ny voalohany dia avy eo nandeha ny ady lehibe voalohany nandeha ny ady lehibe faharoa indrindraindrindra moa zany tamin'ny ady lehibe faharoa tena mafy be mihitsy ny fanenjehana sy ny famononany jiosy izay fantatsika fa 6 million teo eo ny jiosy maty tamin'ireny ady lehibe faharoa ireny ny vonoana indrindraindrindra moa taty Allemagne zany dia lasa vao mainka nodo tamin'ny verina tamin'ny tany daholo ny jiosy ary io fiverenany jiosy amin'ny tany io dia fahatanterahany teny fikasana ihany koa satria ohatran'izay foana ny fiainany zareo mielipatrana dia avy eo averina amin'io tany io restaurenaandriamanitra averinaandriamanitra ary ny faminaniana any amin'ny amosa toko fahasivy andinin'ny fahefatra ambin'ny folo sy ny fahadimy ambin'ny folo miresaka n'io fiverinany jiosy amin'ny tany io dia tena ambara ny mazavatsara ny andinin'ny fahadimy ambin'ny folo hoe oninao mandrakizay tsy ho voongozongozona tsy ho tafalao intsony ny jiosy izay ny anambarana azy zany tafaverina amin'ny toeranao izy dia tafaverina dia rehefa tafaverina tao amin'izay ry zareo nandeha tsikelikely nitaorina ny ady lehibe faharoa vao mainka be dia be izy no miverina 45 moa fantatsika 1945 nitapitra ny ady lehibe faharoa 48 mivory ny firenena mikambana dia hoe aleo tena ho atao firenena hozaraina roa amin'izay zany la tanàna ny anankiray misy aparti atao hoe palestina dia ny parti anankiray atao hoe israely ho averina ho atao firenena amin'izay zany israely dia ny jerosalema moa zany ny divana be mihitsy dia hoe jerosalema aleo ny firenena mikambana no micontrôle azy fa tsy anareo tsady tsy an'ny palestiniana io no tsy an'ny israelianna dia 14 May 1948 no tafaverina tafatsangana ho firenena indray zany israely zany ny ambaran'ny tantara dia tsy nanaiky an'io mihitsy ny palestiniana soro firenena araby madiny teo mandiny tonga dia ny pitsony iny dia tonga dia raikitra ny adin'ny israely sy ny firenena araby maromaro ny firenena araby nitambatra tao ny egypta ny liban ny jordan ro lay firenena manodidididanireo zany iraka ny ady tamin'ny israely nandritra ny heritaona io ady io dia rehefa tapitra le ady nandresi ny israely any nandresy ry zareo ka milohan'le ady rehefa nyzaraina zany le karte de hoe ato 50% latsaka kely zany dia 50% latsaka kely zany ho an'ny palestiniana sy ny israelianna dia ity zany jerosalema ho an'ny firenena mikambana no miandraikitra azy rehefa vita le ady lasa 70% no territoira an'ny israelianna satria nandresy ry zareo tao anatin'le ady dia lasa vao mainka ny ena kely mihitsy ny toerana izay nipetrahan'ny palestiniana zany dia nandehany ny fotoana dia tsy nanaiky mihitsy reto palestiniana reto fa izay rangaha iady izay tsy hamela izay tsy hanaiky an'io dia nisy tamin'ny 65 ny guerre de 6 jours nitsangana indray zany ry zareo palestiniana dia niady tamin'ny israely dia resy indray ry zareo dia ohatra izany koa tamin'ny 63 ny guerre de kipour dia niady koa ry zareo satria io kiporo indray dia fotoana lehibe fotoana fety hoan'ny jiosy io zany dia tonga dia tao anatin'io fotoana io mihitsy no tonga indray ny niady tamin'ny israelianna indray ny palestiniana dia mbola resy foana ihany dia isaky ny mandresy ny israelianna dia vao mainka mitombo foana ny territoirany dia izay ny mahatonga ny hoe amin'izao fotoana izao lasa kely dia kely sisany territoiran'ny palestiniana raha jerevana amin'ny karta zany zao hitantsika amin'ny karta io maintsomaintso zany zao le palestiniana dia ny fotsifotsy zany zao ny israely dia atao anatin'ny fotoana fohy fotsiny dia io fivadian'le izy na le sy jordania aza
Nalesi Jordania aza dia lasa toerana lasa misy zone A, zone B, zone C, lasa misy zone eto ny Palestinianana tena mitatana azy fa eto ny Israelianana no mifehy azy sy otrany dia lasa mitombo ny teritoaran'ny Israelianana zany. Dia izay no mahatonga an'izareo lasa ohatra hoe nengeza ny teritoarany tao, nisy ady foana zany tao. Raha ohatra zany ny Palestinianana ka nanaiky ilay fandaminana izay napetraky ny ONU tamin'ny 48 dia mety hoe nanana zaratany mitovy tamin'ny Israelianina izy fa nanohatra foana zareo. Tao anatin'ilay fanoerana misy an'ireny entsika antsoina hoe intifada, zany hoe soulèvement, zany hoe mihetsika fihetsi-bahoaka zany, hetsi-bahoaka zany ilay izy a, dia tao anatin'ireny mihitsy koa moa zany no teraka ny Hamas. Dia izay zany ilay izy, zany hoe ny Hamas zany a dia anisan'ireo ilay olona izay Palestinianina izy a mitady hoe ny hamerenana ny tany ho an'ny Palestinianina fa akoatran'izay dia ilay nambarako tamintsika teo hoe manana faniriana ihany koa, faniriana zareo hametraka ny etat islamika amin'ny toerana rehetrarehetra mihitsy. Dia zany amin'ny ankapobeny ny antony ka rehefa jerevantsika izany rehetrarehetra izany a dia ohatra mahitsika fahatanterahana teny fikasana hoe nataon'Andriamanitra ho an'ny Israely a io toerana io dia nomen'Andriamanitra ho azy ireo. Dia amin'izao fotoana izao matanjaka be ny Israelianina. Dia eo anatrehan'ilay ady ary izany izao tsika dia inona izany ny tokony ho toetra, inona izany ny toetsaintsika izany ao anatin'ilay izy. Ny voalohany aloha dia tena tsy mety mihitsy ilay fankahalana Jiosy. Io ilay antsoina amin'ny terme hoe antisemitisme. Izany hoe misy olona vokatry ny fisian'io ady any Israely amin'izao fotoana izao io a dia lasa mankahala Jiosy fotsiny tsotra ao ary te hamono ny Jiosy mihitsy. Be dia be ny tranga voamarika zany nanomboka tamin'ny fisian'io ady io a dia lasa nisy anaovan'io lahantso izay indray ny Jiosy manerana an'izao tontolo izao a dia davin'olona ovonoana izay zavatra izay no antsoina hoe antisemitisme. Ary rehefa jerevanao zany a dia tena ambaran'ny baiboly mihitsy hoe satanisme. Satria nahoana? Jerevy tsara ry havana fa ny Jiosy a dia anisan'ny firenena voafidin'Andriamanitra mihitsy. Ary rehefa jerevantsika anie ny voasoratra any amin'ny Deuteronomia toko fa fito a ny andininy fa enina ka hatramin'ny fahavalo dia ambaran'Andriamanitra hoe inona moa ny antony izay ny fidianany an'ireto Israely reto a dia hoy izy manao hoe fa firenena masina ho an'i Jehovah Andriamanitra ao ianao, fa ianao efa nofidiny Jehovah Andriamanitra ao firenena rakitra soa azy mihoatra noho ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Tsy ny hamaroanareo noho ny firenena rehetra nefa noraketan'ny fitiavan'i Jehovah taminareo sy ny fidianany anareo fa ianareo dia vitsy noho ny firenena rehetra aza, fa ny nitiavan'i Jehovah anareo dia nitandremany ny fianianana izay efa nianianany tamin'ny razanareo noho nitondran'i Jehovah anareo tamin'ny tanàna mahery sy nanavotany ianao tamin'ny tranona nandevozany dia tamin'ny tanàn'ny farao mpanjakan'ny Egipta. Firenena masina nofidian'Andriamanitra manokana satria efa nanaovan'ny fianianana, na dia eo ary ny tsy fahatanterahany, efa nanaovan'ny fianianana izay tsy tsoahany mihitsy io Israely io dia ny Jiosy zany. Ka eo anatrehan'izany a dia tsy faly amin'izany mihitsy ny satana, tsy ho faly amin'izany mihitsy ny satana. Ary tsara ho fantatsika fa ny apokalipsy a dia miresaka ilay vehivavy izay bevoka. Io vehivavy io a dia hoe hiteraka, ka ny zanany raha voateraka ao dia efa misy dragona zany hoe hihinana sy telona n'io zazy io raha voateraka ao io. Io dia efa zavatra nisy io teo amin'ny tantaram-piainan'ny Jiosy ihany koa satria raha vao nivoaka ohatrany hoe voateraka izy zany niala vao tao amin'ny tany Egipta ny firenen'ny Israely a dia vao nivoaka izy dia tonga dia nanao sakandalana azy tao refidima ny Amalekita. Dia izay endrikendrika izay mihitsy ilay Amalekita zany ny fahavalony zareo. Ary rehefa jerevanao ny Eksôdosy toko fa 17 miresaka ny tantara tao refidima io a dia ambaran'i Jehovah mihitsy hoe niadin'i Jehovah amin'ny Amalekita ozy dia tsy hitsahatra mihitsy niadin'i Jehovah amin'ny Amalekita. Ka hatramin'izao zany dia tsy mitsahatra mihitsy hoe misy mankahalan'i Jiosy, le fankahalanan'i Jiosy tsy ahoana tsy ahoana fa hoe mivoaka reny fa firenena teraka dia tezitra. Dia io fankahalanan'i Jiosy tsy ahoana tsy ahoana io zany a io le antsoina hoe esprit amalekita io izay mbola misy hatramin'izao fotoana izao. Dia izay
mila hitandremana satria indraindray tafiditra ao anatiny zany koa ny olona sasany hoe misy ady any Israely a de tonga de andeha ankahala Jiosy de eo amin'ny tantara de tena be dehibe ny endrika fankahalanana atao tamin'zareo a ka lasa krima mihitsy amin'izao fotoana izao zany fankahalana Jiosy zany a izay ambara hoe antisemitisma mitovitovy amin'ny hoe rasisma ihany. De izay zavatra izay tena mila hitandremantsika kristianina mihitsy mba tsy ho tafalatsaka ao anatin'izany tsika ao anatin'izao zavatra mitrango izao satria any amin'ny Genesisy 20:13 rehefa niresaka tamin'ny Abrahama Andriamanitra dia hoy izy manao hoe hitahy izay manisy soanao aho ary hanozona izay manozona anao. Hanozona izay manozona anao ka tandre miravana sao de hoe mankahala fa olom-boafidin'Andriamanitra foana ireo na inona na inona. Zany akory tsy midika hoe cautionnenao daholo ny zavatra rehetrarehetra zay atao Israely rehetrarehetra na misy inonao na misy inona de cautionnenao daholo raha hoe tsy mankahala ny Jiosy anao. Tsy izany le tiako ambara, tsy hoe d'accord daholo zany tsika amin'ny zavatra rehetra fa aza mankahala Jiosy zay fotsiny tiako ambara fa aza tonga de interprete tena lavitra be le izy. Aza mankahala Jiosy isika satria ny tenin'Andriamanitra sy ny teny fikasana izay voasoratra dia mbola mipetraka foana zany hatramin'izao andro ankehitriny izao ary tsy voafafy zany. Ny israelianina ny tsy manana safidy za tsy sanatria hoe manamarina zavatra izay ataony zareo fa tsy manana safidy izy fa na izy mana foana n'io amasy io na hiverina foana ny 7 Oktobra izy 7 Oktobra hiverina foana rehefa ohatra ka tsy mahavita mana foana n'io hamasy io ry zareo. Raha miteniny zany a tsy hoe za akory zany dia faly manoloana ny fisin'ireo sivily be dia be izay maty any Gaza vokatra io ady izay ataon'ny israelianina sy ny amasy io. Tsy ryhavana tena malahelo, tena malahelo mijery an'ireny zava-misy ireny. Fa izao ny anjarantsika dia ndaontsika hivavaka, andaontsika hivavaka ho an'ny israelianina sy ny palestinana satria ireo any ryhavana dia mpirahalahy ireo e. Ka ny anjarantsika dia izany, ny mivavaka, ny atanteraka ny famonjena ny Jiosy, atanteraka ny famonjena ny palestinianina. Fa raha io resaka hoe tany sy ny zavatra misy amin'izao fotoana izao izay edivany ry zareo io a dia misy teny fikasana be dia be izay tsy azotsika hidivirana io ary na hiedika vitsika na hiodika vanany tsika na hiodika vitsika na hiodika vanany tsika tsy maintsy tanteraka izay nambaran'Andriamanitra voasoratra ao anatin'ny soratra masina. Izay no fampafantarana tsotsotra sy fohifohy izay tsara efa ampizarana ho antsika makasika n'io ady any Israely amin'izao fotoana izao io a. Antenaiko fa nitondra fahalalana fofio antsika fahatsika mandray hoe aiza ho aiza zany ny position antsika fa itsika kristianina ravana dia manana trosa amin'ny Jiosy ho amin'ny Israely satria avy amin'ny Jiosy ny famonjena. Zay aloha dia tsara ho fantatsika izany ary ny Jiosy aloha izy fonjeny tilisako izany ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra ka Jesosy Kristy dia Jiosy ary ny Baiboly izay vakintsika ny soratra masina izay raisintsika dia zavatra izay natao an'i Jiosy ny ankabetsahany nefa dia anandraisantsika fahasoavana ihany koa ary isika dia taranak'i Abrahama amin'ny finoana ihany koa isika ka nahoana izany a dia samy zanak'i Abrahama daholo koa izany na isika anony amin'ny finoana na ny Jiosy izay tena zanany ara-nofo mihitsy a ka manana adidy isika hivavaka ho an'ireo Jiosy ireo a ary hiavana sy hifandray amin'i Jiosy fa tsy sanatria andeha ankahala sy anentsika ny zanak'Andriamanitra na inona mitranga zanak'Andriamanitra foana ny Jiosy. Ho an'Andriamanitra rehetra ny voninahitra, mahereza ry havana. Amena.